Tezitra loatra. Enga anie mba tsy hisy an'ireny intsony. Na isika teto ihany anie nahita an'izany dia lasa sorendrena hafahafa izany e. Fa rehefa manao propagande dia miara manao propagande daholo. Tsy hisy ankavia tsy hisy ankavanana hoe ity ekipan'ny anona ity ekipan'ny anona. Fa iray ihany ny tanjona, mandresy amin'ny fifidianana. Isika tsy maintsy mandresy. Na hihodin-kavia na hihodin-kavanana izy ireo tsy maintsy mandresy. Dia azo atao daholo io. Mila miasa isika tsiray. Miasa isika maraina, hariva isika mamerina Président Marc Ravalomanana eto. Azo ifampiresahana daholo ireny candidat ireny. Tsy fantako moa zao ny premier sy ny deuxième. Premier aloha zao dia ny 33 fa ny deuxième miaka-midina tahaka ny lelon-jaza eo. Alaina izy satria ino moa le slogan sasany? Hiaraka isika, Malagasy miara-miainga, roso ny dia. Be dia be ny slogan teto an! Efa io izy e! Zany! Mifampiresaka fa samy Malagasy! Madagasikara no arovana, tsy omena ny vahiny fa ny Malagasy! Zay no arovantsika izao! Ka na iza na iza na Malagasy nisafidy an'iza na nisafidy an'iza, rehefa tianao Madagasikara, miaraha tsara dia afaka manampy tsara hoe iza no mety, iza no tsy mety. Zay no atao. Fa na ny iraisam-pirenena ary mba niteny hoe tokony mba jerena io vola nampiasaina io. Tsapan'ny mpanara-maso iraisam-pirenena fa tsy ampy vola sa tsy nanam-bola tato amintsika fa nandeha premier ihany. Fa ny sasany nampiasa vola be. Misaotra ny Malagasy rehetra mipetraka eto amin'ny faritra ivany Antananarivo fa nasehony tsara fa tsy voavidim-bola izy. Isaorana be dia be ianareo mipetraka eny amin'ny faritra iva, aza mety atao ambany ambany izany fa tsy mety. Mipetraka amin'ny faritra iva eto Antananarivo, isaorana Andriamanitra hitahy fa nasehonareo fa na nomena t-shirt ary ianareo nasiana 25 mille tany anatiny. Tsy nandresy fa nasehonareo hoe ity ny Malagasy hitondra ny tany hampandroso an'i Madagasikara zay fa tongava maro ataovy tsara alaivo ny kara-pifidianana dia zao fa be dia be tany am fokontany tena miavosa dia ze tsy tanaty anaty liste koa tafiditra ao anatin'ny lisi-pifidianana ny gouvernement efa nivory dia tokony vahana tsara izy io mandehana koa mijery an'iny liste iny raha tsy manan-kara-pifidianana. Fa mandeha par alphabet izy iny ary farany dia ty teto Antananarivo ary mino koa fa tany amin'ny faritra tany dia nisy an'izao. Ny bureau de vote araky ny lalàna tenenin'ny minisiteran'ny atitany na cenit mivoha amin'ny 6 maraina mikatona amin'ny 5 hariva. Zay no tena izy. Raha mivoha amin'ny 7 dia tokony hikatona amin'ny 6. Raha mivoha amin'ny 8 dia tokony hikatona amin'ny 7. Ka raha ohatra hoe nivoha tamin'ny 6 eo nisy nifidy dia tonga ny amin'ny 5, ka raha mbola misy milahatra eo, lalàna tena lalàna izay tena marina, raha mbola misy milahatra eo ka tonga ny amin'ny 5, tsy azo akatona ny varavarana fa tsy maintsy mandeha mifidy izay tena milahatra eo. Ohatra, nivoha tamin'ny 6 dia tonga ny amin'ny 5 hariva dia misy olo 30 mbola milahatra eo, tsy azo akatona fa manisa tsara ny président fokontany dia tonga eo amin'ny 30 dia misy olo mijanona ao aorianany ao dia ze tonga ao aorianany iny no tsy mahazo mifidy. Fa nisy teto Antananarivo no nanakatona biraom-pifidianana ny bileben'ny fokontany nefa mbola nisy nilahatra ny olona. Tsy mety izany. Tokony tsy hanaiky an'izany isika. Tsy tokony, fa tena tsy manaiky an'izany fa tsy ara-dalàna izany, tsy araky ny lalàna. Fa rehefa tonga ny amin'ny 5 ka tonga mbola misy milahatra eo dia tsy maintsy manapitra an'ireny olona milahatra ireny aloha, izay no atao. Fa raha misy olona tonga aorianan'ny amin'ny 5 ka milahatra eo, izay no tsy mety. Izay an! Fa nisy an'izany teto amin'ny renivohitr'i Madagasikara, nisy président fokontany, ny olona ambony lahatra eo 30, tonga any amin'ny 5 dia nakatona. Hany ka nisy ady rehefa avy eo. Tsy mety izay. Eto ary misy an'izany koa ilay loza amin'Antambo any Ankodahoda tany any. Aza matahotra amin'izay vato lasa any amin'ny faritra hoe mitarika kami na mitarika i. Ireo koa anie ohatran'ny nandresindresy tao any amin'ny toe. I Voninahitra izao nandresy any amin'ny. Tahaka an'izany daholo izy rehetra ireo. Any amin'ny Melaky, Ndranajary nahazo an'izay, Pierrot nahazo tany Anosibe An'ala, raha mitarika anie ireny, von'ny Kami zao any à Toliara, 162 ny azy, dia dokotera 22, tsy lavitra anie izany e. Eto amin'ny fokontany anankiray, misy any Ankadidramamy, 1567, zay ny an'ny dokotera, ny faharoa manaraka azy 374 les trois, dia jereo amin'izay ny décalage-n'ny vato. Fa io koa, ohatran'ny mampianina le avoakan'ny CENIT hoe, 27% virgule 15, 14% virgule 95, avoahy aloha ny isam-bato hoe zao mille ny azony dia zao pourcent fa jereo fa misy elanelany lavitra be fa raha izy atao pourcentage marary ny loha mihaino azy an! Hany ny sasany ka miditra hopitaly amin'izao fotoana izao. Avela koa, misaotra tompokolahy mankasitraka tompokovavy e! Isaorantsika Seth Emmanuel nitondra izay kabary izay. Mbola handray an'i.